Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Tatsambo. Manonja deux. Tantara nosoratan'i Carlo Marx. Mpilalao ny tantara. Miravo, soa faniry. Rakoto, Sinezy, Faly. Anio no andro voalohany. Nanao tantsambo tokoa moa izany ako. Asa betsaka ihany izay noeritreretiko hoe hatao izay. Angamba letsy ry zaza ny lahatra no aleo hiatrika ah. Fa misy olona tonga koa ny akaiko. Manao ahoana ramose? Salama. Miandry olona ato amin'ny birao ato koa angaha ianao sa? Ee, miandry an'ilay ramose ato mihitsy za io zao. Azafady aloha, Dimby aloha ny anarako e. Ay. Miandry an-dramose Rado ato koa aho io. Ay, Sahaza kosa no anarako e. Dia za koa nge miandry azy koa zao io e. Humm. Soa raha fa nanontany fa saika voasonoko teo izany ianao ka. Ah, tsy olana ka. Afaka mandeha alohako mihitsy Monsieur Dimby. Tsy dia maika koa nge za io e. Aiza kosa e. Tsy maninona fa mandehana mialoha anao e. Toy ny fatsakana an'Antananarivo mantsy io ka ny aloha aloha ihany. Mandehana fa tsy maninona e. Ka sao dia maika kosa ramose a! Aza asiana ramose izany fa lasa toa mifanalavitra be tsika ko. Toa tanora tsy dia mifanalavitra ihany mantsy tsika. Sa ahoana hozy sahaza? Eny e, marina aloha izany e. Fa raha tsy mahadiso tokoa aho, inona no itadiavan'i Dimby an-dramose Rado e? Humm, asa aloha ny itadiavako azy e. Fa tsy izany mantsy fa naman'i dadako Monsieur Rado. Dia vao nahavita fianarana dia tonga dia hiasa ato avy hatrany e. Ka raha azoko tsara ange izany dia hanao tantsambo izany Dimby e? Za mihitsy ary sahaza. Humm. Izany hoe efa nahavita fianarana tany Mahajanga aho rehefa nahazo ny boky maha tantsambo ahy. Humm. Nisy asa sahaza ato dia nifampiresaka Monsieur Rado sy Dada dia izay no nahatonga anah ka aty izao io. Hay ka mitovy ihany ange tsika izany e. Raha ohatran'izany koa za io izao. Humm. Fa tamin'ny voalohany aloha saika tsy hitako ity toerana ity alarobia ity e. Izany ve? Humm. Io ange ny mba mpaka ity Ivandry any e. Ity trano mendrika irery ity no nahitako azy. Za ary anefa nipetraka tany Soavimasoandro fa tsy nahatsikaritra koa e. Fa zany hoe le olona miteny fotsiny hoe eo amin'ny travaux no miala dia misy trano ohatran'ny sambo zay eo dia zay. Fa anahy kosa aloha ny teknisianina nanao an'ity trano ity e. Ohatran'ireny hoe njery ireny mihitsy ny fijery an'ilay trano. Eh, io nge ry Dimby rehefa misy ny vola zaka jiaby mandeha ho azy e. Fa avadiko kely aloha ny resaka ry zaza. Hoe masiaka be hono ilay Monsieur Rado. Olona matotra be aloha raha ny fahitako azy e. Ka vao fanindroany amin'izao koa nge za no nahitako azy io e. Hay ve? Hentitra za fa tsy masiaka araka ny tenin'i dadako. Mahazo seza aloha nareo lahy e. Eo tompoko. Dia tsy zohiana aminareo aloha fa izaho no Rado an. Tompon'andraikitra voalohany. Miaraka nampandrosoako nareo lahy satria hiaraka hiasa isika an. Hay, tsara kosa izany ko. Saona lesy ry zaza. Oadray. Angaha moa mifankahalala nareo roa lahy reto ka. Ee, vao ampiandrasana amin'i Monsieur Rado ny fankahalalana io. Dimby moa maresaka be moa za koa tsy miavona de mifandray tsara ny tany sangany ry lahy ka. Vainga fa misy tsy azoko kely Monsieur Rado a! Hoe ahoana izay ary? Fa angaha tonga dia miasa avy hatrany moa izany? Eny tokoa, tamintsika sy Monsieur Rado le iny toa hoe afaka iray volana vao mandeha sa tsy dia nahazo resaka aho omaly a? Marina daholo izany resahanareo izany e! Fa nareo lahy moa anisan'ny voafidy tamin'ireo 15 nanao fifaninanana hiditra ho tantsambo a! Nahavita fiofanana ihany koa. Dia dimy nareo no mandeha izany. Ary mbola nisy namanay hafa ho avy koa izany e! Ka araka ny nambarako anareo teo e! Nosafidiako manokana nareo an! Satria manana fahaizana mikirakira ny milina, mécanicien. Nahazoko mialoha mihitsy ihany koa fa sambo izay andehanantsika dia mila fitsirihana atao sao dia misy tsy mety alohan'ny hiaingàna an! Ah Monsieur Rado a! Ka fikarakarana herinaratra ange no fahalalana anisan'ny nataoko fa tsy dia mécanicien loatra e! Izany hoe resaka jiro moa izany no tena manavanana ahy e! Ekeko izany ary fantatro tsara e! Mijery ny mari-pahaizanareo anie aho alohan'ny niantsoako anareo e! Aza manahy fa vola manokana ho anareo izany e! Fa maninona moa izany izay zaza no safidian'i Monsieur Rado e? Inona izany asa fanamboarana eny anaty sambo izany? Hum! Sao dia misy hevitra ambadika ary izany? E! Fa toa. Toa variana be hoa Dimby e! Misy inona leroa? Tsy izany fa lasa kely ny saiko hoe fa maninona moa izany za zaza no safidian'i Monsieur Rado hanao an'ilay asa e? Hay ve! Ka voalohany aloha an, olona atokisako ny rain'i Dimby, dia ananako fitokisana ihany koa nareo ry zaza, manam-pahaizana mahakasika ny jiro nareo, hay nareo ihany ny olona amin'izao e! Mazava ho azy. Any le sambo amboarina fa tsy nareo irery ihany koa anie no any e! Misy olona maro any manampy anareo any, mazava aminareo ve izany e? Eh ka asa moa dia vonona foana aho e! Dia hanatanteraka an'izany rahateo. Fa ahoana Monsieur Rado a? Ahoana Dinga e? Rahoviana tokoa moa izany tsika no handeha? Eny tokoa. Rahampitso nareo dia manainga ka! Misy olona handray anareo any fa mbola lany maty amin-dry zalahy ato aloha ny taratasy mahakasika ny iraka ataonareo sy ny hoe fifanarahana rehetra e! Dia manao sonia nareo. Raha mety aminareo dia miainga rahampitso an! Aa, mety izany Monsieur Rado a! Izany hoe alamino fotsiny e! Aleo ary fa alamiko amin'ny mpiasa birao miandraikitra an'izany ny zavatra rehetra sy ny hoe taratasy an! Dia hariva aorian'ny sakafo nareo miverina. Izay an! Eny ary Monsieur Rado a! Angata-dalana avy hatrany aloha izay e! Eh, mazotoa ary aloha Monsieur Rado a! Mirary soa ary e! Viva 98.8. Andeha hijaly ianao ry zaza fa. Za angamba ohatran'ny tsy hody intsony fa taraiky ny embouteillage ko. Mbola hiverina amin'ny roa indray ange. Zay any Ivato mipetraka nefa amin'ny 11 sasany izao ko. Ka za io koa nge mbola any Ampasampito no mody e. Ka maninona moa zany raha miara-misakafo dia miaraka miverina doko. Ah, tsy maninona doko. Sady efa ho iray asa koa nge tsika izao e. Tsy kesy elah no voatery taminareo fa avy any avokoa no miara hiasa amintsika ko. Tena marina lesy zany e. Sady mila mifanara-droa sy mifanara-kevitra zany fa mbola ho iray volana zany tsika no any ko. Ee. Fa tsy atao imason'olona aloha izy ry Dongy fa za nge ity mbola tsy tany Toamasina izany mihitsy e. Marina e. Tombony ho an'lah zany ko. Tsara nge lesy zany e. Fa le toerana misy olona efa tena tsy laitra ko. Aiza koa lesy ny toerana tsisy an'izany fa mitandrina fotsiny no tena mety e. Ambarako amin'ilay aina aloha fa raha ny resak'i dada amin'io sambo amboariko io dia tsy mety vita hono ilay sambo. Fa ahoana izy ity e? Fa misy inona ity ry Dimby a? Tonga dia tsoriko amin'ilay e. Mety misy lolo fa simba foana ny jiro dia tsy tafainga mihitsy ilay sambo. Ka tsy kesela ange izany ny famonjena ho an'ilay samboko. Sady ny fiainana letsy ity tena mafy a. Tena aleo ny asa hanamboarana ny fiainana rahatrizay letsy e. Marina lesy izany e. Ny ahy aloha tanjoko an, avy any ivelany mihitsy aho vao nihevitra ny hanambady izany. Ary mitovy hevitra mihitsy ange tsika sy elah raha izany e. Ny ahy lesy hanampiako ny mamanay aloha ny mahamaika azy oa. Humm, tena izay mihitsy lesy ilay fiainana. Ka izay nge oa. Tsy matin'ny renarena sy ny fahafinaretan'ny tanora amin'izao fotoana izao. Sady efa mirongatra izay tsy izy ange ity izao ny zava-mahadomelina e. Indrindra fa hoe ity rôrô ity. Tokony hoe asiana fanentanana sy teny hentitra mihitsy amin'ireny haino aman-jery ireny momba an'io lesy e. Izany moa dia tsy diso hevitra ry zaza fa misy koa nge ny fahitalavitra mandefa sarimihetsika feno herisetra ireny e! Tena tokony mba hisy fanabeazana mihitsy. Eny e, aa fa ny sasany kosa aloha tena hita hoe manentana ny fidorohana zava-mahadomelina isan-karazany e! Tena misy ireny. Marina izany, sady ny fanjakana sy ny mpitandro ny filaminana koa nefa efa manao ny ainy tsy ho zavatra, na ny fanentanana na ny fanenjehana ny mpanao ratsy moa izany. Ka aleo ve tsy tonga eo mihitsy ireny fa sady mandoa ny tanàna koa nge letsy e! Dia faizina kely mihitsy mba ho tonga saina. Andao tonga dia handroso f'efa aty koa ny trano fisakafoana. Maika hiverina any amin'i Monsieur Rado mantsy. Andao ary e! Dia misaotra anareo lahy aloha nanaiky ny lamina sy ny fifanarahana natao. Araka izao an, rahampitso maraina izany no hanaiky nareo roa lahy. Fa hono hoa Ramose Rado a? Niteny ianao teo hoe misy hafatra manokana omena anay. Hay moa ka izay mihitsy ka. Izao an, tsy mahazo mitakosona be amin'ireo mpiasa avy any ireo nareo roa lahy. Faharoa an, aza miaina tsao na resak'olona fa ny asa ampiandraiketina anareo roa lahy fotsiny no ataovy. Tena misy zavatra feno misy miradonay mihitsy raha izany ka. Fa i Dimby ho'a toa lasa saina foana efa hatramin'ny maraina e! Inona no tena olana ry Dimby a? Sady araraoty be mbola aty fa misy rado ange ity tsy araka amintsika any e! Zany mihitsy ko! Le hoe madama kely felana io zany no miandraikitra anay any e! Voalazanao e! Iza no hanoro ny asa rehetra ataonareo any? Ary izao an, be dia be ny olona any fa mila mailo sy mitandrina hatrany. Ka raha misy ny olana tsy voavahan'ny felana dia afaka miantso aty nareo e. Ah, matoky anao Monsieur Rado fa hiezaka izay hanao an'izay tandrify sy ny asa nampiandraiketinao anay ah. Matokia e. Ny vatsy an, indrindra raha hoe tsy ampy dia mitenena mialoha an. Afaka misotrosotro nareo fa aza dia manao mihoatra kosa anefa an. Raha ny vatsy aloha mino aho fa ampy e. Fa miteny eo foana izay raha hoe misy ny olana e. Mba ferana ihany koa moa hiara-hiasa aminay ihany ko. Eh ka lasa aloha izay fa dia mandra-pihaona Monsieur Rado a. Dia soavadino izy roalahy, dia aza adinoina ny miantso a. Eh. Tsy mahita hoe hafahafa izany ity Monsieur Rado ity e. Ohatran'ny manahy be izany izy. Ny fomban'i Beba lesy io tsy matoky olona io a, aiza ary ialahy izany? Hum, dia ahoana koa ny hoe afaka misotro tsika? Izany no tena be fanahinako. Famporisihana antsika hiasa tsara letsy izany a, izany koa dia tsy azon'ny lahy. Enga anie lesy mba izany no zava-misy fa tsy zavatra ratsy no misy eo. Hum, fa ahoana aloha izany no fandaharam-potoanantsika sy lahy tena an? Hum, raha ny tiako aloha izao ry zaza an, dia maka entana dia lasa. Mba tonga mialoha any dia mba mitsangatsangana ko. Ny vola sy ny saran-dalana moa efa aty amin'ny fiara aty io. Ary hevitra mety tokoa izany lahy izany ko. Aleo lesy izay no atao, maka entana tsika dia manainga rahariva. Sady efa mba te hahita an'izany madame Filana kely izany lesy e. Hay misy hevitra ambadika koa kay ny an'lah ko. Zao ataon'lah zao nga le hoe valala manidina no asiana sira lty e. Oh sahaza a! Fa raha anjara kosa ve lesy ny anay e? Ah mitandrema fa raha ny firesak'i Monsieur Rado ange ohatraohatran'ny hoe fianakaviana io tovovavy io e. Ka vao mainka tena tsara. Tsy azoko a! Mba havan'i Deba tonga dia afaka foana. Ah! Tsy raha ty lesy. Andao haka entana dia anainga fa tsy ho azan'lah mirediredy eo ka. Hum, mba tonga maraina eto Toamasina kosa aloha isika ko. Eh, fa tsy tonga dia mivantana any amin'ilay toerana hivoahana aloha e. Manala azy kely aloha vao mankany tsika sy lasa an. Raha ohatry ny sahaza, inona tokoa moa ilay adiresy hivantanantsika? Hoe tonga dia any amin'ilay sambo mantsy? Ka aleo marina tokoa hoe jerena ilay izy e. Ah, iny vao hitako mihitsy e. Manonja vary. Ah, izay mihitsy aloha ilay izy e. Eny oa, manonja deux. Ohatran'ny mampahavokovoko sahady lesy ilay anaran'ilay sambo. Hiaraka aminy indray izany izahay roa. Eo indray ilay diso mirediredy misy. Tsy hain'lah na hoe efa ramatoa be izany na olona ratsy tsara izy io. Aiza kosa lesy misy an'izany zaza. Tsy mampinono ve raha hoe felana nefa bebe a? Aa fa zany ihany lesy fa aleo aloha hiala amin'ity toerana ity dia hitady sakafo fa ohatran'ny efa noana be za zany ko. Akandro ary e! Sady isika koa nge tsy dia mitondra entana betsaka firy e! Mba afaka mitsangatsangana aloha ko! Humm ry tokoa lesy misy fisotroana kafe sy lasopy e! Sady ohatran'ny amoron-dalana izany no mihaja tsara aleo. Sady be olona ange eo izany no maharesaka mahafinaritra e! Ka ny ahy lesy lasopy no haniko e! Asiana kafe kely avy eo dia milamina tsara. Tonga dia mahatonga izany e! Ahoana moa fahitan'i Lalety e? Humm! Tsara letsy ny ity sady Ary inona ity mampihanana an'ilay an? Izaho koa ry tovovavy mikopakopaka ry. Tena tsy haiko mihitsy hoe za ve no coupable sa olona ato amin'ity hotely ity. Mbola ity ny zaza. Ialahy ve ity no resahako e? Inona no mahavariana an'lah? Ahoana ozy izy lahy ry Dimy? Manembonembona ny tanana sahady angaha sa? Aa, tsy izany lesy fa hitan'lah, hitan'lah ry vehivavy ampitan'ny arabe ry, ohatran'ny hoe mihopaka izany lesy izy a! Aiza lesy izany? Io e! An! Tena tsy misy olona izany lesy io a! Io lesy a! Andraso ange, aleo andeha aloha ny fiara iny dia hitan'lah tsara izy. Izy efa lasa le fiara kay ze olona io fa hangataka zao no hitako io. Sa inona no hitan'lah? Ohatray fa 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 lasa izy izy teo e! Ka mety mpangataka io zany ry zaza maimo azia e! Any ny lasopy de ndao hanala hisotro mafana kely dia hiainga avy eo ka. Hay ka dila. Aleo lesy zany aloha tsy mifotofoto aloha ny anio fa mbola vao hiatrika asa ange ry tsika e. Rehefa izany hoe hitantsika foana lesy bainina. Marina ihany aloha izany e. Zay nge hoa. Sady soa tsikaritry felana io barika mandehandeha eo koa ka tsy ho tafy eo ny anay. Sisy misay an'lah moa zany dia any foana ihany. Ho diso fanantenana eo lah no ahiko lesy a. Marina e. Sahaza! Aza matahotra fa tsy haninona anao aho. Ohatray, fa ohatran'ny manoloana ahy ity ilay tovovavy a! Fa inona ity mampikoropaka an'lahy a? Sa jereo mitodika aty amintsika daholo ange ny olona ato anatin'ilay hotely e! Jereo ny lasopin'lahy raha very daholo. Io, io ilay tovovavy! Tsy hitan'lahy ve io e? Aza mandainga kosa e! Mitonia aloha ianao sahaza a! Tsy mahita ankoatra anao aloha ny ato. Ary aza matahotra fa tsy haninona anao aho ah. Inona ary ty ataon'i Sahaza ty e? Toa matahotra sy mivarahontsana izany izy e? Fa jereo ny olona mitandraka avokoa sady Aleo rangahy aloha ny vola dia hiala eto fa mahamenatra. Fa inona ary ity ty ataon'lah ry zaza a? Afa baraka mihitsy lesy ny olonako. Marina ange ity ny nambarako amin'lah ry Dimby e! Nahita vehivavy izay aho ah! Dia tonga tampoka teo akaikitsika teo izy. Mampiomehy ahy lesy ialahy an! Dia ahoana moa no tsy nahitako azy an? Taloha. Dia sanatria an! Olona efa maty tokoa ve lesy iny? Eny, efa maty tokoa ary sahaza tsy olombelona mihitsy ra. Mama! Vonjeo! Io indray lesy a! Ry zaza, fa inona ity ataon'lah? Io misy tsara mandeha ange ity e! Inona no mampitsoaka an'lah any? Makasy sy mifamatra koa ianao ry sahaza a! Sa tianao ny hiririavako iny rehetra iny? Ny ahiko tsy hifankahita intsony tsika. Aa, tsy mbola teo tany izany aho e! Aleo aloha, aleo any velona e! Fa iza moa no miteny amin'ny hafa ho faty ialahy a? Mandehana ihany any ampovoan'ny arabe dia ho tanteraka izany. Tsy hamono anao velively aho sahaza mila ny fanampianao aho. Dia dia inona moa izany no hanampiako anao ka? Fa misy miteny fanampiana lahy ve ty? Zaza tsy miresaka amin'ny lahy akory fa maninona lahy ty hein? Andao aloha mipetraka etsy amin'ny zaridaina kely etsy mihitsy e, eo mba misy seza. Mitomany tsara aloha ianao e. Ao ambarako anao ny tsiambaratelo rehetra. Misy trano fisotroana izay eo aloha eo. Midira ao. Misy zavatra atoroko anao ao. Aramena no anarany. Izay fa lasa vetivety aho an! Eny ary e. Olivier sahaza an! Fa misy inona ity a? Toa tsy mifantoka amin'ny resaka mihitsy ialahy ity. Ahoana tsara hozy izy ialahy? Marary ve ialahy ity aloha e? Tonga dia ambarao izay tena olan'ny lakana e! Ka efa nolazaiko an'lah teo nge letsy e! Misy tovovavy ina dia miresaka amiko izy ary milaza hoe mila ampanampiako. Io indray ilay ity sy ny tovovaviny. Lasa lavitra loatra ny sain'lah ity ka. Vehivavy any Antananarivo no fisina. Tsy an'lah tany angaha izany an? Efa aty lesy ity zao bainina. Aza mihevitra azy toy. Izay ve no itenenako an'lah hoe aleo misotro mafana kely dia ho afaka ny aretina lohan'lah izany resaka vehivavy izany. Hay, miteny an'izany tokoa ialahy ity a! Tsy lavitra eto no misy an'izany bar mihitsy izany. Ohatran'ny hoe malaza sy tsara ange hono ity izany e! Izany ve? Ie. Hum! Fa iza indray moa no niteny an'lah an'izany e? Tonga indray aho. Misy olana ve ny fahitanao ahy? Ohatry hoe fa. Io indray ity le mody mitapy e! Soa fa mampiaraka aminah fa raha tsy izany dia hoe adala ialahy e! Zao an! Mandehana aloha eo alohaloha eo dia io le bandamena. Miandry anareo eo aho. Ary aleo orohako na dia tsy mampifandray aza. Amin'izay tsy matahotra intsony sahady. Eny ary e! Ho tonga any izay ka! Ataoko ihany letsy ny tsy minia. Miteny lery indray ve an? Sa le lolon'ny tanàna no iresahana? Dia tena tsy tany biby tokoa ve ilay tovovavy teo an? Andao any amin'ny bar mena nolazain'i Naty tsika fa tsy ho lasa morona kosa ireo. Ohatran'ny lasa tsy nahatahotra an'ilay tovovavy intsony ary ity a! Zao ry zaza fa ampieritreritra kosa toa ity mpiasan-tsain'lah ty. Asa ange ity no aleha aty e! Ary andao amin'izay fa tsy. Fa tsara kosa aloha ny bar anao nahita an'lah e! Sady toa vazaha sy tebateba daholo ny ato. Fa ny olana kely izao dia ity vadintsika kelikely ity ko. Tsy misy sahaza ve ato? Tiako ka! Sady milamina no miantsa be. Fa izany hoe somary lafolafo avokoa aloha ny entana ato e! Raha azoko tsara ange ity izany ry sahaza efa taty Toamasina ialahy e! Taiza moa izany no nahitan'lah an'ity bar ity ka? Ny namako mihitsy no nanoro anah an'ity e! Sambatra be aho fa nanaiky ny haninona hoe namako ianao. Za anie tsy mba misy mpitia izany e! Izay mba alaiko ho namana toa tsy mety avokoa. Raozy Velo aloha ny anarako e! Tsy hamono sy hanompo amiko aloha dia manaiky ho namana foana ka. Aza manahy fa azy e! Tsy haninona ary hifanampy aminao koa aho. Tena mila ny fanampianao ihany koa fa aza. Ka mifanaiky sy mifampatoky ary tsika ka aleo atombokintsika aloha izany e! Sahaza, faly be aho raha afaka maninona anao dia tsy mety ianao. Misaotra lesy a! Mety lesy e! Mifanaiky sy mifampatoky tsika. Tena mitady maro sady ry ty. Orty ry Dimby a, ao tsara ve elah io loha e a? Sahaza, aza taitra, aza taitra fa tsy dia mamo loatra izy fa ataoko mba hahita ahy dia miresaka tsara tsika. Ohatray, masoko ve no mandoa sa toa misy tovovavy tsara tarehy eo anilan'i Sahaza io? Efa nampahafantariko an'lah teziko. Rozy no anarany. Namako efa ela letsy izy dia mipetraka aty a. Rozy sazy a! Za ve mamo sa toa manako be nge ity toa Rozy velo zany a! Mazava ho azy letsy zany Dimby a! Efa dôzy dôzy elah! Indrindra ny jiro ato koa mitselatselatra be moa ny trano mihiboka. Marina mihitsy izany tenin'i Sahaza izany. Fa miala tsiny amin-dry aho aloha fa tsy misotro zavatra misy alikaola sy gazy an! Ka io ary ny mponina koa hisotro ihany ko. Hainy letsy ny mihinana an'io rehefa te hihinana izy a! Ny revon'lah lesy atao a! Io kosa no tena manja kely a! Zany an! Marina be zany ry Sahaza! Ka efa fony vao nahita anao no nahatsapa an'izany Rosevela marina e! Fa neny feo ohatran'ny mangirana mahafinaritra izany, jereko ary ohatran'ny tiako kosehana be ko. Aza mifampikitikitika ety amason'olona ety ry Mbino fa mahamenatra ka! Sady ahoana moa ry tiako ity an'ilay izy ka an? Saika adinoko. Fankahalana ity atao nefa tsy mba mifandray tanana koa sa mbola menatra ihany ny Rosevelo? Sahaza o! Andao aloha tsika hiala eto fa tsy hanaiky eo mihitsy i Ndimby io. Sendra tohatra izy raha tsy hatsapan'ny tanako. Aleo fa ataoko resin-tory izy dia lasa aho. Afaka minitra vitsy izy vao hahatsiaro. Hay, eny ary e! Matoky anao ary izany aho e! Ohatray! Tsofanina be aho izany e! Kay! Ay! Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Tatsambo. Manonja deux. Fa inona ity ty atao za zaza an! Afa baraka mihitsy letsy ny tompoko. Marina ange ity nambarako ny hafa iny e! Nahita vehivavy zay aho ah! Dia tonga tampoka teo akaikintsika teo izy. Mampiomehy ahy nefa ianao an! Dia ahoana aloha no tsy nahitako azy an? Taloha. Dia samy olona roa ve? Olona efa maty daholo ve lesy e? Efa maty sahaza tsy olombelona misy ra. Mama, vonjeo, io indray lesy a! Io zaza fa ino ty ataon'lah? Io misy tsara mandeha ange ny tiany e! Inona no mampitsoaka an'lah any? Mangatsy sy mifamatra koa ianao ry sahaza a! Satrinao ny ririavako iny rehetra iny? hahita sy hifankahita intsony isika. Aa, tsy mbola te ho faty izany aho e. Aleo aloha, aleo any velona e. Fa iza moa no miteny amin'ny hafa ho faty ialahy a? Mandehana ihany any ampovoan'ny arabe dia ho tanteraka izany. Tsy hamono anao velively aho sahaza mila ny fanampianao aho. Dia inona moa izany no hanampiako anao ka? Fa misy miteny mpanampiana ahy ve ty? Zaza tsy miresaka amin'lah akory fa maninona lah ty a? Andao aloha hipetraka etsy amin'ny zaridaina kely etsy mihitsy e, eo mba misy seza. Mitomany tsara aloha ianao e. Ao ambarako anao tsy ambarateo rehetra. Misy trano fisotroana izay eo aloha eo. Midira aho. Misy zavatra atoroko anao ao. Aramena no anarany. Izay fa lasa vetivety aho an. Eny ary e. Tia sahaza an. Fa misy inona ity a? Toa tsy mifantoka amin'ny resaka mihitsy ialahy ity. Ahoana tsara hozy izy ialahy? Marary ve ialahy ity anie? Tonga dia ambarao izay tena olan'ny lakana. Ka efa nolazaiko an'lah teo nge letsy e! Misy tovovavy iny letsy hitako foana dia miresaka amiko izy ary milaza hoe mila ampanampiako hono e! Io indray no kitsin'ny tovovavy e! Lasa lavitra loatra ny sain'lah ity. Vehivavy any Antananarivo no mifitsika. Tsy mpianona tany angaha izany ka? Efa aty ilay ity izao ry banana. Aza mihevitra azy intsony. Izay ange no itenenako an'lah hoe aleo misotro mafana kely dia ho afaka ny aretina lohan'lah amin'izany resaka vehivavy izany. Hay, miteny an'izany tokoa ialahy f'io. Tsy lavitra eto no misy an'izany bara mena izany. Ohatran'ny hoe malaza sy tsara ange hono ity izany e. Zany ve? Ie. Ooh! Fa iza indray moa no miteny anah an'izany e? Tonga indray aho. Misy olana ve fahitanao ahy? Ohatry hoe fa eo indray ity le mody mitapy e. Soa fa mampiaraka aminah fa raha tsy izany dia hoe adala elah e. Zaho an! Mandehana aloha eo alohaloha eo dia eo ilay baramena. Miandry anareo eo aho. Ary aleo orohako na dia tsy mampifandraika aza. Amin'izay tsy matahotra akoho sahaza. Eny ary e! Ho tonga any izay ka. Ataoko ihany letsy ny tsy omea. Miteny lery indray ve an? Sa le loholon'ny tanàna no resahana? Andao ary hivarina eo lazainao tsika fa tsy ho lasa morona fotsiny eo. Ohatran'ny lasa tsy natahotra an'ilay tovovavy intsony aloha ity an! Zao ry Saja, fa ampieritreritra fotsiny ity mpiasa-tsain'lah ity. Asa ange ity no aleha aty e! Ary andao amin'izay fa tsy. Fa tsara kosa aloha ny varamena hitrano azy sady tsy vazaha sy mpihebatreba daholo ny ato. Fa ny olana kely izao dia tsy vadika tsinontsinona tiako no. Tian'i Sahaza ve ato? Tiako ka! Sady milamina miantsa be. Fa izany hoe somary lafolafo avokoa ny entana ato e! Raha azoko tsara anie ity izany Sahaza efa taty Toamasina ialahy e! Taiza moa izany no nahitan'i lahy ity vary tokana? Ny namako mihitsy no nanoro anah an'ity e. Sambatra be aho fa nanaiky ny hanonona hoe namako ianao. Za anie tsy mba misy mpitia izany e. Izay mba alaiko ho namana toa tsy mety avokoa. Raosivelo aloha ny anarako e. Raha tsy ianao no tsy hifanampy amiko aloha dia. Asa e! Tsy haninona ary hifanampy aminao koa aho. Tena mila ny fanampianao ihany koa sahaza a! Ka mifanaiky sy mifampikasika ka aleo atolokotsika aloha izany e! Sahaza a! Faly be aho raha afaka manomina anao sy fihiko ianao. Misaotra lesy a! Izay mihitsy lesy e! Mifanaiky sy mifampatoky tsika. Tena mitady mamy sady ry ty. Ortery dimby a, ao tsara ve lahy io aloha e a? Zaza, aza taitra, aza taitra fa tsy dia mamo loatra izy fa ataoko mba hahita ahy dia miresaka tsara isika. Ohatray, masoko ve no malosa toa misy tovovavy tsara tarehy eo anilan'i Tsarjo? Efa nampahafantariko an'i Nateziko, Rosivelo no anarany. Namako efa ela letsy izy dia mipetraka aty e. Ozy izy an? Za ve mo toa manako be nge izy ity. tenin'i Rose izany a! Mazava ho azy letsy izany ry Dimby a! Efa dôzidôzy elah! Indrindra ny jiro ato koa mitselatselatra be moa ny trano mihiboka. Marina mihitsy izany tenin'i Sahady izany. Fa miala tsiny amin'i Dimby aho aloha fa tsy nisotro zavatra misy alikaola sy gazy an! Ka io ary ny mponina koa diso ihany ko! Hay letsy ny mihinana an'io rehefa te hihinana izy a! Ny revon'lah lesy atao a! Io kosa moa tena manja kely a! Zany an! Marina be zany ry Sahaza! Ka efa fony vao nahita anao no nahatsapa an'izany Rose velona marina e! Fa neny foana ohatran'ny manirana mahafinaritra izany. Jereko fa ohatran'ny tiako hokosehana be ko. Aza mifampikitikitika ety amason'olona ety ry Ndimby fa mahamenatra ka. Sady ahoana moa ity nikitihan'ilay izy ka? Saika adinoko. Fankahalana tsy atao aloha fa tsy mba mifandray tanana koa sa mbola menatra ihany ny Rose-velona? Sahaza o! Aleo aloha tsika hiala eto fa tsy hanaiky eo mihitsy i Ndimby io. Sendra tohatra izy raha tsy ho tsapan'ny tanako. Dia ahoana no atao amin'izany Rosa? Raha hanjavona fotsiny koa ianao tsy vao mainka ho loza a! Aleo fa atao prestour izy dia lasa. Afaka minitra vitsy izy vao hahatsiaro. Hay, eny ary e! Matoky anao ary izany aho e! Tsara kosa lesy ity trano fandraisana antsika ity a! Na le fitaratra azy manaitra be! Ny trano raitra rahateo! Patron marina tsika ko! Hafa ngeza koa nge lesy le sambo manonja teo e! Fa ohatry ny mampatahotra mijery azy ko! Manidina be zany le ty a! Madame Felana zany etsy ampita etsy no mipetraka? Miantso antsika eo anie izy avy eo io haka sakafo ko! Io ny an'lah fa sariko saina. Aleo raisiko. Allo? Allo? Mankanesa aty amin'izay maka sakafo hariva nareo e! Za no makany sa sa any? Izay maka azy aty re mety daholo a! Mitandrema fa misy tady sy taroby maro eo an-tokotany ireo a! Sao dia voafingana eo? Eny ary madame Felana fa ho avy aho. Dia ahoana ry ty a? Aleo elah no makany sakafo any fa za mbola handamina an'ireto entako sy akanjoko ireto letsy e! Lasa ary aloha e! Ahoana mila reo ve lahy? Nefa eny ve moa lesy hisy an'izany? Zay fa lasa aho e! Eny ary e! Sakafo no ilain'lah any fa tsy lava resaka lesy a! Mandrivotra be tampoka teo ny andro. Sahaza! Tonga! Andeha mafy aho fa baika hamonjy anao. Dia manaitra koa hono Rose a! Tsy fantatrao loatra manonja deux. Fa ohatry ny misintsimaly kendrika teo anao manambara an'izany. Fa misy inona Rose a? Ahoana ny toetra ry Sahaza a? Voageja aho ary maro ny zava-miafina amin'ny manonja deux io. Hum. Tsisy azoko mihitsy izany ambaranao izany nge ry Rose e! Marina e! Zay ary e! Afaka mitsidika ao anatin'ny manonja deux tsika izao raha mazoto ianao. Madame Felana ange no miandraikitra an'io e! Dia amin'ny fomba ahoana moa izany no hidirantsika eo? Indrindra na ny fandrehetana jiro aza ange tsy saika akory e! Sady hoe ohatry ny tsy mandeha ny jiroko. Araka izany ambarako anao izany dia misy tsiambaratelo maro miafina ao. Any amin'ny ambany no tsy misy mandeha ny milina sy ny jiro. Dia ahoana ny hidiranao nefa any amin'i Madame Felana ny lakile? Sahaza an! Raha matoky ahy ianao dia tafiditra ao tsika! Sady aza be fanahiana ohatran'io moa e! Tsy hivadika aminao izany aho. Eny ary e! Matoky anao aho. Ka mandao ary ko! Fa mazava ao a! Sao dia. Araka ny nambarako anao teo dia misy jiro ao sady mirehitra avokoa e! Sady tsara anie aho e! Ndao ary e! Fa ohatrinona tokoa moa izany ny ao anatin'ny manonja teo ao? Madame Felana, aleo aloha andeha fa sasa-miandry ahy izay sahaza e! Resaka mantsy tsy ho laniko. Eny ary ry Dimby a! Fa aza mivoaboaka alina fa somary tsy dia milamina loatra ny toerana a! An! Fa tsy dia milamina ahoana fa tsy azoko madama a! Tsy hoe misy inona fa ny alina tsy mba namana e! Aza mivoaboaka fotsiny dia izay. Hum! Aleo ary aloha andeha e! Ny andro koa moa toa mandroso ho alina rahateo ka! Hum! Jereo tsara ny lalana fa maro korontana esantsika rahampitso ireo an-tokotany ireo an! Misaotra indrindra madama e! Dia mirary alina mamy ho anao e! Ie, torak'izany koa e! Dia mampamangy ao amin'ny sahaza ao! Eny ary! Ohatry ny maizina be ato ry Raozoela a! Arosoy miankavia ny tananao dia tsindrio fa hisy jiro mirehitra ao. Ohatry toa mazava be ato. Samy hatsaran'ny ato ry Raozoela hoe oay! Mangirana avokoa ny seza sady malalaka be. Ato ny trano fisakafoanan'ny mpandeha rehetra ry sahaza a! Fa ahoana no nahalalanao an'izany ka? Sy ny mahakasika an'i Manonja Beauty ry Raozy a? Hambarako anao miandalana eo ihany izany fa handao aloha tsika hitsidika toerana hafa. Andray, ohatry ny toerana fanaovana lanonana ny ato e! Tena lafatra be an! Tena tsara aloha ny ato e! Sady mihaja be e! Ee, mahafinaritra kosa aloha ato ka! Mbola vao izay ary ny hitanao ko! Mbola misy toerana maro ato ho tsidihantsika. Ein ka, ndao indray ary e! Tiako mbola hahita hoe toerana tsara ihany ako. Iza koa ary izany mandondona amin'ny andro alina izany? Humm, aleo aloha jereko eto am-baravarakely eto e! Madame Felana, voay aloha e, dimy ihany e! Ohatry, Ito io mandondona io. Fa misy inona ary? Ary aiza izany sahaza? Aleo aloha voaina ka. Tena azafady aloha manakotaba amin'ny andro alina e. Tsy hitako ange izay nalehan'ny zaza madame Felana e. Ha? Efa ela ihany aho no tonga tao. Nantsoiko tamin'ny telefaonina izy fa ny telefaonina aza ao ambony latabatra ao. Dia izy nefa tsy hita hatramin'izao. Andre Gaga ô, dia lasa aiza izany izy? Ka araka ny lazaiko anao teo, avy naka ny sakafonay taty aho dia niandry azy. Niveriko hoe lasa naka rivotra kely any an-tokotany any, nefa dia tsy miverina mihitsy izy hatramin'izao. Dia ahoana ry Jimbo no atao a? Madame Felana, jereo ange e! Toa mirehatra avokoa ireo jiro any ambony amin'ny varavarankelin'ilay sambo. Ohatray? Toa aa aleo hiantso an'i Dadatoa Rado aho aloha fa sao dia lasa ao fa aza ka nahirana ka. Tsy azoko. Inona moa no tokony hiantsoana an'i Monsieur Rado amin'izany fa jerentsika ny any anaty sambo dia izay ka. Misy zava-miafina maro ry Dina ao Amanonja deux ao ah. Tsy afaka hionona amin'izao tsika fa tsy maintsy miasa an'i Dadatoa Rado mihitsy. Aa, ka inona moa ny olana raha jerentsika ao avy hatrany izy e? Aa, aleo ary tsika hanantona ny sambo dia antsoina eo ivelany eo e. Ka andao ary e. Mino aho fa liana ny hijery ao anatiny eo mihitsy zaza ka. Oadray! Jereo ry Dina fa misokatra ny varavarana fidirana amin'ilay sambo a! Nefa anie ny fanalahidiny ary aty amiko e! An! Aleo antsoiko eto am-baravarana eto ary e! Zaza! Zaza! Oay! Ilay feo ry Dinga a! Aa, aleo miala faingana eto ka! Sao dia hahita loza eto? Madame Felana, fa hahita loza ahoana fa tsy azoko e! Famonoana izany ry Dinga a! Efa maro ny olona matin'ny tao. Aa, andao hitsoaka e! Tsy avelako ho faty eo izany zaza ry madama a! Aleo aho hiditra ao. Tsy avelako hanjaka eo izany ny mpanao ratsy e! Ry marina, toa lasa niditra ao koa re Dinga e! Ah, aleo izany antso an'i Dadatoa Rado mihitsy aloha ity. Zaza! Aiza ialahy e? Aleo aloha arindro ity jiro fanaovana ity. Zaza! Ato anaty maizina ato mihitsy ilay feo manako ity. Aleo jereko e! Zaza! Zaza! Aiza lesy ialahy? Topazana! Oay! Toa maizina sy mangatsiaka koa nge ato izany e! Oay! Toa misy rano misilitika maromaro eny amin'ny rindrina eny. Mpamono tokoa ve ny ato e? Ary izaho toa tena be manatona izany e! Toa maty ihany koa ilay jiro mpanao paosy. Fa aiza izao telefaonina-ko izao aloha ary aty e? Mama, toa inona io zavatra fotsifotsy be ao anaty maizina io? Manantona ange izany e. Aleo rangahy mba mitokana. Efa tsy maintsy miditra ao anaty maizina ao ange aho e. Voka e! Voka e! Zaza! Zaza! Voka rehetra! Tsara avokoa ny efitra rehetra sady mihaja avokoa ny rosera. Aleo mijery aloha tsika andeha fa amin'ny manaraka indray mijery ny efitra hafa mbola tsy hita teo e. Andao ary e! Sady efa mandroso ho alina koa ity ny andro. Any aminareo aho no hitory androany a! Tsy maninona ka! Fa tsy afaka mitorotoro fotsiny tsika ko! Marina izany. Toa tsy atao sakana izany fa mba tiako fotsiny hoe eo anilan'ny namako aho. Zaza! Zaza lesy e! Monja fa maty aho e! Maty aho! Ohatra e! Zaza! Ve zany zany? Fa misy inona Rovelo a? Aleo jereko fa any ambany izany, ao amin'ilay mpamono olona iny. Hay! Potak'izay dia nanjary ny Rosevelo marina a! Aleo hidina any ambany koa ka sao dia maninomaninona any donky. Oay! Avy izany misintona ny tanako izany e! Vonjeo e! Vonjeo! Avelao aho! Avelao e! Aza mikoropaka elah fa za ihany lesy ity ry Dimby a! An? Sahaza ve izany? Eny letsy a! Za ty! Za ty! Ary ato koa moa maizina be tsy ifankahitana ko! Dia ahoana ny atao hivoahana ato e? Aa, manaraka ny diako fotsiny lahy dia milamina isika. Sahaza, izany indray ilay feo mampatahotra e! Olona fotsy mitsingevana izany no fahitako teo ange e! Aa, mangina aloha elah e! Rosivelo a! Rosivelo! Aiza ianao e? Avy any aho e! Mandehana mahitsy tsy mivily mihitsy nareo. Dia ahoana ny hivoahana ato amin'ny maizina be ato ka? Mianatsimo izay sa mianavaratra? Mitodia mianavaratra e! Tsy mihetsika amin'izao fa miroso fotsiny an! Miteny aho raha tokony hivily na tokony manokatra varavarana. Mbola ity zaza. Fa izaho ve moa tsy hanampy e? Toa miresaka ihany fa tsy misy mamaly. Manaraka fotsiny ny nataon'i hatreto ry Bomby a! Mibaiko ko alahana. Ohatra e! Io alohantsika io indray nge ilay olona fotsy mitsikemana e! Inona re no atao ry zaza fa matahotra aho? Aza mikoropaka ry sahaza a! Eo aloha kely eo, eo an, mpivily miankavia, dia tsapao fa misy varavarana eo dia sokafy. Midira ao dia manaraka mahitsy. Andao haingana ry Dinga. Mijery ny ankavia tsika dia haingakaingana lahy, haingana. Ohatray! Iny varavarana fivoahana ry zaza. Malakela fa mazava ny lalana. Aza mitoditodika intsony lahy fa varavarana ivoahana enjehina letsy e, haingana. Manatona kely ity ilay olona mitsingevana e. Aidio haingana ny varavarana e. Malaky lahy, haingana. Hody ry madame Felana. Zay ihany re e, dimy sy sazy. Oay, tena izy roalahy izay. Aleo lofoina. Miala tsiny fa manelingelina amin'androany ilay madame Felana. Efa nilaza tamin'i Dimby aho hoe andao tonga dia hamonjy efitrano dia tsy nety izy fa hoe aleo mihitsy aloha mivily aty aloha risiko. Mandrosoa mihitsy aloha nareo roalahy e. Eny tompoko. Dia mipetraha. Fa lojia no tiana ataonao ry sahaza a. Io sambo manonja teo iny efa noteneniko anareo fa mifono mistery e! Efa nanafatra an'izany mihitsy aho. Dia ahoana tokoa ny fomba namoahan'lah ny varavaran'ny sambo? Nefa ny fanalahidy ange aty amin'i Madame Firany e! Tena tsy indro izao ry zareo raha ilazako fa Roseville no namoha an'io sambo io ka nafahako nivoaka tao. Sahaza, ianao anie izany resahana izany e! Toa mihanahana fotsiny ianao. Aza ambaran-dry zareo aho sahaza a! Indrindra fa amin'ny madame Felana, fa mahalala ahy sy ny tantarako mantsy izy. Elah ange ity ry sahaza izany anontaniana izany e! An! Ao tsara ve nareo izany sa ahoana? Ah, tsy izany fa efa tena ohatry ny te hatory be izany ako. Tena misy zavatra fenonao mihitsy ry sahaza a! Misy zava-pantatro ihany anie ao anatin'ny manonja deux ao e! Inona no azonao ambara sy hitanao atao ry Dimby? Loza e! Loza no hitako tao ry madame Felana. Aa, atsoy fotsiny aho hoe Felana mba tsy hahasahy antsika ka. Hum, dia tantarao ary ny zava-nisy tao ry Dimby a. Raha vao niditra tao aho dia naheno an'ilay feo mampatahotra izay. Tao koa moa maizina be. Fa ny tena loza dia maty ihany koa ilay jiro fanao am-paosy nentiko ange e. Hay, hay ve elah mihitsy no niditra tao e? Aa, aleo mihitsy aloha izy hitantara fa aza a. Tohizo Dimby a. Dia rehefa maty ilay jiro an, olona fotsy be sady tezitra be izany sady vonona ny hamono no manantona anah. Ravolosovelo a! Fa iza izany e? Tenenin'i Dimby ange fa misy lolo maro ao Manonja deux ao e! Aleo fa ambarako aminao ny tena marina rehetra rehefa avy eo. Mifantoha aloha amin'ny firesahana amin-dry zareo fa tsy mahita ry zareo dia toy ny miteny irery izany ianao. Eny ary e! Fa mila mazava amin'i Koto ny zava-drehetra e! Dry, ary inona koa no ingonongononan'ny saza amin'izany? Nahita an'io lolo io koa angaha ianao? Sady toa misy olona miresaka amin'ny saza ange teo ry madame Filana e! Iza koa lesy no hiresaka amiko ao a! Tsy hisy elah ny taoko! Izay anie no ilazako aminareo hoe misy zavatra tsy fantatra maro ao amin'ny Manonja deux ao e! Tamin'ny fomba ahoana nidiranareo tao? Narehitra eo ihany koa ny jiro rehetra tany ambony nefa mbola tsy natoroko anao ny fandefasana an'izany rehetra izany. Aza voa mihitsy ka! Ravolosovelo a! Ahoana no havaliko an-dry zareo amin'izany a? Toy ny nety ny zavatra aho hoe ary izy nanoro ahy fandefasana ny jiro. Ity ry sahaza! Ao tsara ve ialahy ity aloha sa ahoana e? Aa mbola mamerina ny fitadidiana letsy ry Dimby a! Izany hoe nisy zavatra nitondra ahy ry Felana. Rehefa nisokatra ny varavaran'ny Manonja deux dia nampandrosoiny ahy ary natorony ahy avokoa ny zavatra maro tao. Humm dia iza izany mitondra anao io? Lolo ve sa olona sa rivotra? Toa tsaroako nanonona olona tokoa ianao tao a! Iza moa ilay anarana fa toa hafahafa izany ko! Aleo hoe tadiaviko. Humm tsisy an'izany kosa ry Dimby a! Iza koa moa no hiresaka amiko eo ka an? Aleo ataoko restory Dimby fa sao dia mahatonona ny anarako ka ho tsikaritry felana. Humm dia ahoana ny fomba nialanareo tao? Indrindra fa hoe nisy an'izany olona fotsy be nanaloka sy namono izany? Ka sahaza no nitarika hivoaka tao e! Ary izy ihany koa no nanan-kevitra amin'ny lalan-kivoahana. Hay! Tsy marary be izany lohako izany ka! Ah ka aleo aloha izay andeha ry Felana fa ohatry ny efa te hatory be ihany koa za izany ko! Tena izay mihitsy e! Aleo aloha atory fa tena tsy zakako intsony izany ry Felana! Hay! Omen-dalana ary aloha nareo e! Dia aza mivoaka alina intsony an! Ataovy mafidy ny trano! Viva Radio nanolotra ho anao teo Tatsambo. Manonja deux. Novelomin'ny. Miravo. Soa faniry. Rakoto, Sinezy, Faly. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivonjy. Tatsambo. Manonja deux. Tantara notontosain'i Maningotra. Mbola hitohy.